Music or Music One All, magazine vaovao manome tosika ho an'ny mpanakanto malagasy teraka vao haingankaingana ary magnenika an'i Madagasikara, magnenika toerana maro be. Mpiara-miasa iray dia aminay mpanakanto isaorana be dia be ny fisiany dia magnasa anareo jiaby namagna rehetra zay mahita an'ity zavatra ity eran'ny tanàgna agny hitsidika sy hanokatsokatra raha amadibadika hametraka fotoana vitsivitsy dia hizara koa amin'ny namany satria izy ity dia magnampy anareo mamantatra bebe kokoa anay, mamantatra sy maharaka ny vaovao mikasika anay. Dia zay e, zay zany faly hoe misy an'ity raha ty satria tsy ampy ny miala tsiny plateforme ampahafantaranay mpanakanto ny sanganasanay sy ny momba anay de ty izy ty Music Hall, tsara be ny qualité ny boky sady mazava tsara ny sary de enga anie ho lava andro iainana izy ity a, hiverimberina eto zahay ary efa mifankahita eto foana de enga anie mba ho azonareo tsara koa ze tegna tiany hatongavana nareo ao ambadika le mijery io fa amizao fotoana aloha zany a de indro atolotro anao izy io a, de mirary soa ny Music Hall enga anie Hipetraka foana ny fiaraha-miasa dia hiroborobo be hatrany amin'ny farany mahafotsy volana hoe mbola misy an'ity zavatra ity foagna ary hitombo koa ny mpankafy hamantatra anay à partir an'izy ity. Yes. Sy fitiavagna.